Besoin d'infos? Un CIV Radio. Plasy tonkvavy misaotranao hatrany manaraka ny radio antsiva ny fotoana ny fampalalam-baovao ireto ny lohateny mbola misy hatrany ny fiaramanidina mitondra mpandeha avy any ivelany migadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato isaky ny alahady sahirana tanteraka kosa ireo mpandrara misehatry ny fizahantany noho ny mbola tsy fisokafan'ny sisitany ho andreo mpizahatany tonga eto andrenivohitra androany ny kamion nitondra varitsinjo milanja 50 taona izay ho aparitaka eny amin'ireo tsena pokotany fa mieritreritra ny anangana fotodrafitrasa fitahirizana rano ho an'ny fambolena ny ministera miaina kosa ny mpindram-bola rehefa janoary hatramin'ny martsa ireo mpanao voliavitra sy mpikarama isam-bolana no mindrana rehefa vanim-potoana toy izao. Talata fahenina amby roapolo ny volana janoary taona raika amby roapolo sy roa arivo miaraba tompokilasy tompokivavy ary manasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva tahiry Milinjatovy no mikirakira ny lafiny ara-teknika Njaka Andriana Vonsoa haingo Malala Natalia no anolotra ny vaovao ety ampiandohana dia ampafantarina isika mpanaraka ny radio antsiva fa dia ho vahiny ao aorian'izao vaovao izao zany Andriamatoa Tabera Christian ny fandalina iarahana amin'ny aniky raha herimanana Michel Laralbera. Enary miarabanao Natalia haingo Malala dia miaraba ny mpiaino isika amin'ny ity atoandro ity miaraba koa ny teknisiana amin'izao atoandro izao ny vanim-potoana izay atrehantsika ankehitriny moa izany Michel Laralbera dia hoe ao anatina vanim-potoana manahirana ny maronisa amin'ny malagasy isika anatin'ny maitsoahitra fotoam-pavaratra ny volana janoary fotoana tena sarotsarotra ho an'ny 80 isanjato ny ambanivohitra saingy tsy ny any ihany moa no sahirana fa hatraty andrenivohitra noho ny zava-misy iaraha-malala eto Madagasikara kosa dia araroti ny mpanao politika ny vanim-potoana tahaka an'izao mba hanozongozonana fanjakana rehefa tsy tratra amin'io moa ny tanjona dia toizana indray any amin'ny volana mey amonjenina ny datiny 13 mey dia tahaka an'izay hatrany hatrany na mety na tsy mety zany sy ataon'izay mpitondra eo dia efa lasa fahazarana ho andreto mpanao politika malagasy mihitsy ny manenjika ny vanim-potoana sy manararoatra ny fahasairana ny vahoaka malagasy tsotra moa ny eritreritra reto mpanao politika reto Michel Laralbera rehefa sahirana ny sarababem-bahoaka dia azo avilivily ny sainy na hatramin'ny abobo sy ny lainga marivotototra aza rehefa sahirana ny olona dia tsarotra ho an'ny mpanao politika na iza na iza ny manaparitaka vola anozongozonana fanjakana mazava loatra moa fa rehefa sahirana tokoa dia mieritreritra ny olona fa ny mpitondra amperinasa ny diso ary ny mpanohitra no lasa manana ny marina dia narantsika moa ny tantaram-pirenena fa rehefa hozongozonana fanjakana atao izay ampalemiazy dia raikitra ny krisy ny fanonganam-panjakana raikitra ny feu de route dia atao indray ny fifidianana dia miverina ny fitondrana indray ny mpanohitra saingy amin'ny saina tsy miangatra Michel Laralbera inona tokoa moa izany no azon'ny vahoaka malagasy antenaina indray amin'nyreto mpanohitra raha toa ka mijery azy ireo ankehitriny tsy magaga moa raha milaza izy ireo fa tsy hanome vahaolana mihitsy ny mpitondra amperinasa amin'izao fotoana izao teo amin'ny fitondrana tokoa aza moa tsy nisy ny vahaolana maika fa ankehitriny ary dia mazava fa tsy misy zany afa-tsiny hoe iverina eo amin'ny fitondrana ihany tsy misy afa-tsy-izay raha mpanao politika misy etika moa mahalala hoe inona marina aza no tena anjara toeran'ny mpanohitra dia mbola sy tonga saina ihany reto mpanao politika eto amintsika Michel Laralbera satria tsy vitany hoe tsy manaja vahoaka amin'ny fahasairanana izay misy azy ireo isika moa nahoana nahoana mbola ao anatin'ny antsoina hoe amehana ara-pahasalamana na dia tsy mbola mivoaka atrany sy notoizana olalana azy izany ny vahoaka dia tokony hiatrika ampitoniana ny fiainana andavanandro araka nambarato na tsy misy aza ny lalàna mikasika an'izay tsy vitan'izay fa mbola manomevahana ny any ivelany anararoatra ny zava-misy eto Madagasikara mba tsy ilazantsika fa mitohy ihany ny fampiasany any ivelany andreto mpanao politika eto Madagasikara ireto iza tokoa moa tsy malala Michel Laralbera na ity antsoina hoe gazety boky afrika intelligence ity aza
izay tanisai ny mpanohitra isan'andro isan'andro, io ihany anie no efa namoaka fa sarotra dia sarotra ny fifandraisan'ny filoha malagasy Andry Rajoelina sy Parisy, izany hoe ny mpitondra frantsay, indrindra moa taoriana ny fitakiana entitra any Renosy malagasy. Dia iza moa mitantana n'ity gazety boky Africain Intelligence ity, iza no manoratra any ary iza no manana tanjona mikasika ny zavatra asoratana any. Dia mametraka fanontaniana lalina isika izany amin'izao volana janoary manahirana izao, Michel Ralbero, mbola sy tonga saina ihany ve ireto mpanao politika eto Madagasikara ireto fa mbola ataony ny any ivelan'ny fitaovana, kanefa dia milaza fa aty tanindrazana tsy misy milaza mihitsy moa fa hoe tsy misy ny lesoka, satria isika Michel Ralbera dia miezaka mitanisatra any an-trano inona ny tsy mandeha eto amin'ny fiainam-pirenena, ary tsy vitan'izay fa anisan'ireo manome vahaolana mikasika ny toejara mety hanahirana eto amin'ny tanindrazana iombonana. Fa nilaza kosa aloha izany Michel Ralbera hoe ny mpanohitra no manana ny marina ary ova paradisy Madagasikara raha miverina eo izy ireo, dia verintsika fa disiana izay fomba fijery anankiray izay. Manakambary sika ary betsaka tokoa no azo lazaina raha mikasika ny fitondrana ankehitriny na ny fitondrana ny fandimiteto amin'ny firenena, hatramin'izay no resahana fa mandeha kosa nefa ny saina amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe inona marina ary ny endrika isehoany ny fanaovana politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, satria manahirana ny sainy maro ny vidiny vary sy manahirana ny sainy olona ny tsy fampindrano ny famokarana sy ny fambolena, dia samy manahirana avokoa izany rehetra izany. Izay no ararotina eo amin'ny lafiny ara-politika eo amin'ny sehitry ny fandrarana moa dia sahirana ny mpandraraha, izany hoe sady tsy afaka manomano ny asa no tsy afaka manapa-kevitry ny any amin'ny sehitry ny ny tourisme na ny fizahantany moa dia tena io tena potika tanteraka io raha neto Madagasikara. Izany vanim-potoana rehetra izany anefa no lasa fitaovana ara-politika ampiasaina amin'ny fandemena ny fahefa-panjakana, ary ny fandemena ny fahefa-panjakana dia everintsika teo amin'ny politika araka ny traikefa nandritra n'izay 60 taona nisy ny tononjam-peo tony, dia tsy hoe ny eto Madagasikara no tena mikiopaka ny mankatsika sy ny mafana. Tsy afa-mihetsika ny mpanao politika malagasy raha tsy mahazo ny tso-drano avy any ivelany, tsy afa-mihetsika ny mpitondra malagasy raha tsy manazo ny tso-drano avy any ivelany. Izany hoe raha izay 60 taona izay ny atrehantsika ny tony asa itony any karery manana, dia izay foana no zava-misy ary izay no marina teto amin'ny firenena. Tsy afa-mihetsika izany ny mpanao politika firifiry moa ary izany tsy nitsangana tamin'ny andro ny marika Ravalomanana hatramin'ny profesora Zafy Albert fa inona ny fiafarany nitsakitsahana teny an-dalambe ny fahefa-panjakana ary nitsakitsahana ny fanevan'ny firenena tamin'ny alalan'ny fandorana sy ny fanaovana maloto ny samboady ny loholona izay nanao fihetsiketsehana atetsy amin'ny lapan'ny tanàna atetsy Analakely tamin'ny fotoanandro ny tantana ny marika Ravalomanana. Tsy hafanetsika ny mpanohitra raha tsy efa nahazo ny baiko, izany hoe rehefa ny avy any ivelany ny te hanozongozona ny fitondram-panjakana na mafy be sy matanjaka na navita inona na navita inona aza ny mpitondra ao anatin'ny firenena, dia tsy maintsy miongana na tsy maintsy mizongozona ny anarany, dia izay foana. Ary iza moa no nampiasaina fa tsy ny mpanao politika teto Madagasikara ihany no ampiasaina anao ny fanozongozonana sy ny fandemena ny fahefa-panjakana. Inina lemena ny fahefa-panjakana lay fanjakana resahantsika? Tsy Andry Rajoelina, tsy Marika Ravalomanana, tsy Tompokilaza Fialibera, tsy ny Amiraly Dideratsiraka, fa lay hoe Andry ny mpanjakana ny fahefa-panjakana mihitsy lay manana ny fiandrianany eto amin'ny tany sy ny firenena. Lay misy hoe ato ny filoham-pirenena, atsy ny prime ministra, filohan'andrim-panjakana sy ny sisa, ezahana alemeny reny mba tsy hanan-danja, ezahana ihany koa ny ampalemy ny vahoaka amin'ny fiainana ara-tsosialiny mba hitrotra avy hatrany, tahaka ny fikitihana ny hoe vidiny vary, tahaka ny hoe ny rano tsy misy, tahaka ny hoe reny fahaseranana isan-karazany reny. Reny no fitaovana ampiasainy ny mpanao politika fa rehefa rampitso tonga ny korotana, miamitombo ny krizy, miamitombo ihany koa ny fahaseranana. Fa rehefa vita izay rehetra izay, mizara toerana indray mpanao politika dia manoa ny fanaony ny fampitantana ao anatin'ny maromaritra iraisana, ary foana sy tapitra treo ny hoe nanota ny mpanao politika fa samy nahazo ny amin'isy daholo
dia ny fiainan'ny malagasy moa mitsy mitsahatra miamitoy miakatra hatrany. Raha mijery isika matsy ny tranga nisy teto hatramin'izay isaky ny volana janoary tahaka izao, ny efatra janoary taona 2017 mandra-patonga tany amin'iraiky amin'ny 30 janoary raiky amin'ny 30 mars dia savoritaka hatrany no nitranga rehefa napetraka ny fitondrana tetezamita notarihan'ny filohan'ny fahefanavim-panjakana ny professeura Zafy Albert ny 4 janoary izay nanaovana ny fifampiarabana ny asaramanitra tetsy mahamasina ny zara roa ny raharaha satria nisy ny teny Ambotsirohitra nisy ny teny mahamasina ny zara roa ny malagasy atao anatin'ny 25 jona nisy ny tetsy Analakely nisy ny tetsy mahamasina dia tahaka an'izany koa ny 4 janoary taona 2020 fa voavatany vita fotsiny ny fankalazana ny fetin'ny asaramanitra dia niainga avy hatrany ny hoe ny premier tour de vita ary dia tifitra sy fanozongozonana no nitranga tetsy amin'ny kianja ny 300 mai nodorana ny fiaran'ny zandary tamin'izany fotoana izany ny jeneraly Ravelomanana moa no anisany nitarika an'izany fanakanana ny fihetsiketsehana izany ary ny revidrevitra ny bomba tonga hatrany amin'ireto hôpitalin'ny zaza nampitaraina tamin'izany fotoanandro izany. Nitranga indray ny raharaha ny 25 janoary 2020 izay nilazaina fa alatsinainy mainty ary namoaka fanambarana avy eo ny filoham-pirenena Marka Ravalomanana fa izy mihitsy no nilaza fa nanome baiko ny mpitandro ny filaminana tsy hetsika fa amela malalaka ny fandrobana nitranga teto amin'n'ity firenena ity. Rehefa misy antsy ny savoritaka mitranga amin'ny fitakiana ara-politika dia izay foana no mitranga teto Madagasikara hatramin'izay. Izany hoe afaka manome lesona tokoa ve ny mpanao politika na izy izy na iza amin'izao fotoana izao? Afaka manome lesona ve rehefa sady ny tantana izy no ny lasa mpanohitra dia afaka manome lesona ny amin'izany ve sa hijery fitaratra aloha hijery ny fomba mampanao tao anatin'ny fomba fanaovana politika teto amin'n'ity firenena ity? Izany mantsy Anika Rerimanana no ilazantsika fa ny zava-nitranga teto ne tsy hafa akory fa ny fandimbiasana fotsiny ihany hatrany amin'ny taona 2020 dia ireo moa nga tsy ny fampiavana tokoa vita ny fihavanana teny amin'ny kianja ny 300 mai fa rehefa avy eo mifampitsikera ny zava-misy natomboka tany amin'ny taona 2020 indray ireo mifampitantana tamin'izany fotoanandro izany. Dia amin'izao fotoana moa dia lasa mandeha ny fifanakianana ny fomba firesahana moa mangony fotsiny Anika Rerimanana tsy fampiseho masoandro mihitsy ny ataony reto mpanao politika ireto amin'izao fotoana izao ary raha ny publication izay mandeha ny anatin'ny tambatsotra serasera dia misy soratra mihitsy hoe tsy azony zaza jerena satria mamoafady sisa ny resaka taony ny mpanao politika tsy misy mandeha amin'ny laonny intsony ny fanaovana politika aiza ho aiza ny deontôlôzia ary voatazona ve ny etika politika ho an'ireto malagasy milaza fampisehitra amin'ny fitiavatanindrazana ireto? Tena fitiavatanindrazana ve sa tena famitaham-bahoaka no atao ary fanodikodonana ny saim-bahoaka? Makaiza marona moa izany reny rehetrarehetra nataonareo hatramin'izay reny ry mpanao politika tsy misy fiafarany ary tsy hita farany fa ny fantatra ny malagasy nanomboka tany amin'ny taona 2017 raha ohatra ka tany amin'ny 20,000 ny vidiny franc français iray tamin'izany fotoanandro zany dia tany amin'ny taona 2000 tafakatra 200,000 ny vidiny zany ary zao moa dia tafakatra 700,000 ny vidiny euro iray. Dia manahoana tokoa ny nataonareo hatramin'izay tsy nitsahany tongotongana ny fiainan'ny malagasy ary niakatra foana ny vidim-piainana noho nataon'izy nefa fa tsy nataony ny mpanao politika izay ny fandimby ny fanohitra sy ny tondra teto Madagasikara. Tsy maintsy ambarantsika moa izany Michel Ralbera satria misy tokoa ireo mpanao politika izay mihevitra ny tenany izany fa mbola madio sy anjely ary mijoro amin'izao fotoana izao fa hoe manohitra ny fanjakana kanefa miainga moa amin'izany fampatsehivana ny tantara rehetra resanao izany Michel Ralbera dia tokony hijery fitaratra tokoa reto mpanao politika eto Madagasikara reto ary mitodika foana isika satria ny tombontsoiombonana moa tsy maintsy ho an'ny vahoaka malagasy mbola tokony hoenoana ve ireto mpanao politika ireto raha toa ka izay ny tantarany sy ny momba azy. Ny tapany faharoa resantsika somary mamaika kely Michel Ralbera satria moa dia misy ny vaovao anankiray izany fa ny alan'ny Institut Pasteur ny fikaroana izay nataony amin'ny resaka vaksiny hiadiana amin'ny coronavirus. Anankiray ihany no ny alany aloha Michel Ralbera fa tsy hoe izy rehetra satria ny Institut Pasteur izany dia misy eo eran'izao tontolo izao fa maromaro no ny fikaroana ataony amin'n'ity vaksiny ity ary tam
amin'ity fiandohany herinandro ity izany dia nilaza ny institut paster afa tao riny ny andrana klinika fase voalohany na ny fase 1 dia niala izy ireo tamin'ny fikaroana ny vaksina miainga amin'ny virus ny kitrotro. Zareo ny virus ny kitrotro izany no entina amokarana ny vaksiny mba hiadiana amin'ity coronavirus ity, izany hoe hita fa tsy naomby izany dia nialana. Inona moa dikan'izany Michel Ralbera fa dia manaprofo hatrany fa atao andrakandrana daholo ny vaksiny ny coronavirus raha nanaraka sy ny haino ny fandarana izay nentina andriamatoa Rainjonary tamin'ny alady moa isika mbola hivermerina dia mahafantatra koa ny fototra hafa izay nampiasaina reto laboratoara samihafa ny ivelanyreto ampiasaina amin'n'ity resaka vaksiny ity. Virus ny kitrotro ny an'ny institut paster fa misy ny atao hoe singa hafa kely bitika ny amin'ny vatan'olombelona koa nalainireo laboratoara mba andrafetana an'izany vaksiny izany. Fanazana aza Michel Ralbera mbola tsikivy moa ty institut paster ity fa mbola misiriziry amin'ny hoe tsy maintsy mbola toizany foana ny fikaroana na ahoana na ahoana. Mbola mitohy hatrany ihany koa ny tsindrona vaksiny izany atao any Eropa sy any amin'ny faritra sy ny tanàna samihafa any ivelany any, izany hoe any an-dafiny rika satria misy moa ny laboratoara eropeana sy alemana frantsay ohatra efa namokatra koa ny vaksiny ary dia nilaza fa nankatoavina ireny vaksiny ireny, izany hoe atsindrona an'ireo be antitra sy ny mpiasan'ny fahasalamana ny vaksiny. Tatak'izany tantaran'ilay vaksiny dia efitra eo misehatra iraisam-pirenena kanefa moa eto Madagasikara Michel Ralbera mbola maheno ihany isika mpanao politika mpanohitra sy ny fiarahamonim-pirenena indrindraindrindra miantsoantso fa tena tsy rariny intsony ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny tokony hafarana maika dia maika ity vaksiny ity sao sanatiavina amony ny vahoaka malagasy izany aretina coronavirus izany raha toka tsy vita vaksiny daholo ny 50 tapitrisa. Ny mamaky ny mpanao politika eto Madagasikara indrindra moa fa ny any amin'ny fanoerana dia ny anoatra trany ny amin'ny hoe tsy ilaina ilay CVO vitan'ny mpikaroka malagasy fa ho azy ireo dia mampitovy ny tadin-dokangany amin'nyreto tandrefany reto amin'ny fanafarana vaksiny satria moa ny filoham-pirenena nilaza fa tsy hanafatra vaksiny dia mazava loatra fa izay indray nyteboka ian'izy ireo dia ny fanohitra amin'izany. Raha nanafatra indray zao ny filoham-pirenena dia ny kritika indray na ny tsikeran'izay indray ny hoe tsy aloha ve ny vidianana vary ny vaksiny any amin'ny tandrefa na mety hitondra makany amintsizy dia izay foana ny atao eto amintsika moa izany. Izany rehefa anifany hoe fanabarabarana sy fanabakana ny vahoaka ihany ataon'ny reto mpanao politika ireto tikantsy tikano mantsy no nataony reto mpikaroka avy any ivelany reto rehefa ny ratsa mangaika ny Big Pharma no mahita ny vaksiny dia avy hatrany dia tsy misy hoe nanaovana ese klinika na inona fa avy hatrany dia ampiarina amin'ireo zoky olona sy ireo mpitsabo ny fanaovana izany sy ny alandarana nefa ny avy eo amin'ny institut paster fa tsy izy indray ilay vaksiny dia io indray fa mamorona vaksiny hafa indray miainga avy amin'ny kitrotro dia tena gaga mihitsy isika ny karery manana satria ny kitrotro hatramin'izay nahazatra antsika sy nahitana azy tsy nandripaka be tahaka ny nitranga tao anatin'ny taona vitsivitsy izay ary tsy nitranga atate amintsika mihitsy izany hoe vitsy dia vitsy izany olondehibe tratra ny kitrotro izany fa tamin'ity indray mitoraka ity dia saika manera-tany no tratran'izany kitrotro izany ary ny olondehibe no voany satria ny Big Pharma moa no mikaroka ny fanafody ny ratsa mangaika ny OMS dia ekena daholo izay fa rehefa ny hafa moa izany tahaka ny hoe ny rosiana na ny afrikana no mahita ny fanafody na ny tatsinanana hafa dia avy hatrany dia lavina tsy misy tahaka an'izany rehefa tsy mifandray tendro sy ny mifandray volo ihany koa amin'ny OMS satria manozongozona ny fahefany ao anatin'ny fikaroana dia enjehana tahaka ny Didier Raoult izay teratany frantsay ary miaraka amin'izany ihany koa ny filoha frantsay manohatra an'izany olom-pireneny izay nahita ny karazana fanafody niadiana amin'ny COVID-19 izany. Manaraka efa moa no ataon'ny mpanao politika sasatsasany aty Madagasikara sy ny fiarahamonim-pirenena manaraka efa fotsiny amin'izay mitranga ny ivelany atao te ilaza hitsangana eo anoloany ny malagasy fa tena tapahaizana tokoa izy ary maharaka ny zavatra rehetra ka dia mitondra makany amin'izany lalana izany kanefa na ny tompony aza ary dia nilaza fa tsy izy kay ilay vaksiny dia inona indray izany no ambara raha mpitso. Atreo ny fandalianantsika tamin'ny ety atoandro ity aingo malala natalia hitondra ny fampalalam-baovao.
Niteraka fitohanan'ny fifamovozana tetsy akorondrano sy ny manodidina ny maraina teo ny fisian'ny kamion lehibe iray nifatratra tamina andrinjiro ny jirama teo amin'ny lalan'ny boulevard de l'Europe hiazo any Tsaramasay. Nidina an-tsehatra nandrindra ny fifamovozana teny an-toerana ny maraina teo ny teo anivo ny komina Antananarivo renivohitra. Tetsy ankilany fantatra fa tsy nisy kosa ny anana fohy ankoatra ny fampitehan'ny fiara sy ilay andrinjiro ary efa notanana eny amin'ny polisy sentrale ny mpamiliny ilay fiara atradoza ny komisera Vigor Bemana talen'ny fitaterana sy ny fifamovozana andrenivohitra no miresaka teo amin'ny fandraisam-peon'ny mpanao gazety mpianatr'asa Sitraka Tsiferana. Andena marina tsy fantatra hoe tamin'ny firy le izy fa azo lazaina zany hoe alina zany nitrangany oloza io fa zao maraina zao moa zany vao hita le izy a niazonay tao avy amin'ny commune urbaine Antananarivo no manao système d'évacuation satria zay ny andraikitranay a amina resaka fluidité ny circulation eto antananany commune urbaine Antananarivo renivohitra zany hojerenay de système mafana amin'ny debosonelize manapatonga ny intervention satria ny vahoaka zany a tsy afaka hoajanona hiandry ny intervention satria mety misy procédure ny any amin'ny intervention côté ny jirama sy ny tarina. Ny vahoaka nefa mila miasa ary mila mandeha monjy fotoana, mpianatra mila mianatra de tsy maintsy a sur terrain hita de système d'évacuation rehetrarehetra izahay a na ny polisy nationaly io a na ny brigade mixte avy eo amin'ny commune urbaine Antananarivo. Fa mbola misy hatrany ny fiaramanidina avy any ivelany migadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato isaky ny alahady raha ny fanadiadiana izay natao. Fiaramanidin'ny compagnie Air France io tonga isaky ny faran'ny herinandro io ka hitana teratany vahiny sy malagasy isaky ny alahady alina amin'ny 5:50 no tonga ny sidina. Nilaza ireo mpiasa eny amin'ny seranana fa misy ny fitiriana atao amin'ireo mandeha amin'ny sidina ary tsy maintsy mihiboka eny amin'ny hotely izy ireo raha tsy ahivina nefa ny fanambarana izay nataon'ny ACM ny sabotsy 15 Janoary lasa teo dia milaza fa tsy misy mahazo miditra eto Madagasikara intsony ireo sidina avy any ivelany indrindra amin'ireo firenena 40 izay ahitana ny coronavirus izay tena mirongatra ankehitriny isan'izany la France. Ny fanadiadiana izay natao teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato no arahantsika toy izao fandraisam-peon'ny faly Ajanena. Ty vato zany raha vao misy départ arrivé isaka lahady dia misy foana ny test dia prenzay izy ma raha vao arrivé dia miza quarantaine de presque hoe 48 heures na 3 jours dia raha vao mialeo izy zany dia miato tegna mankany amin'ny hôtely dia raisiny tompony andraikitra eo daholo mombamomba an'le olona hoe hitany amin'ny numéro satria le mivaly zany igny testa igny zay vao afaka mandeha mody any amin'ny fianakaviana iny be dia be ny teo misy gasy misy vazaha dia ohatra izany foana ny fomba fiasa eto dia tamin'ny lahatsy hoe avy aiza avy paris dia nogadina teo tamin'ny folasaka fefany isaka lahady foana vao misy arrivé foana ny raha vao lahady fa maly zao nisy départ nandeha a paris tamin'ny 20h45 départ miala eto izy dia 20h45 avy any makaty isaka lahady isan-kerinandro iny dia amin'ny folo lasaka fefany fa ny any koa ny fitongavany arrivé avy any paris gadiny eto amin'ny aéroport Ivato olona iavy atendasy tonga eto amin'ny fiaranana mpiaramanidina ety Ivato io zany dia tsy fantatra hoe na mitondra ireo na sy mitondra fa izy tsy asanay fa reo agnatiny eo ny tompony andraikitry satria aty ivelany io zany raha vao tonga eto mizany quarantaine ohatra ndeha ndreo sapo teo izy tonga ny teo tamin'ny folasaka fahefana fa dedebe ny enga avy any izy mandeha mivoaka avy any dia mandeha temy nationale izy mivoaka eto masy asarainao masony defa tafiny fitaka fonatranational izy nefa iry amin'ny international izy ny tokony ivoaky dia mivoaka ao izy tsempanambola izy efa misy mamikarakara izy misy protocole koa moa sasany misy protocole moa dia efa sazinao taonyniny mety hoe firy isaky ny alady io ohatra amin'ny tombo tamin'ny teo deux cent personnes ny tamin'ny lahady teo dia tamin'ny herin'ny tarety 130 personnes. Misy amin'ireo mpandeha kosa no tsy miandry ny valin'ny fitiliana na dia nahazo toromarika fa tokony mihiboka aza fa avy hatrany dia eny anivon'ny fiarahamonina eny hoehatrany ny fanazavana rahantsika toy izao. Ya zaho miasa ity mihitsy fa fahitako anazy ety zany tsy dia ara-dalàna ny ety fa misy any no mahita lalana satria io zany amparkina io zany efa feno sécurité io misy tady ao agnatiny io daholo mpisaina fa mbola mahita lalana ihany mpanambola
raha miasa amin'ny tokony andraikitra ato mandeha sy tia andeha hija quarantaine izy de mandeha mody izy fa manam-bola de mihaino vola le tokony andraikitra le zay mody le olona tonga fa any olona vao tonga ao manao kolokolokolo zany sy foana mihitsy ato tsy maintsy mifarana zay mandeha mizery ohatra mahitsy zay zany asavaka amin'ny tena de zareo tokony andraikitra sarotra be le miteny an'le olona mpitanle na mpitany filaminana sy mpitany filaminana na ny ao agnatiny afa samy tokony andraikitra daholo zareo de mizery fotsiny azy nahitaova tsy de sarotra be le miteny hoe ianona nanao kolokolo teo ianona nanao kolokolo teo de sy asanay izy de misy voatery izy andeha manaiky izy fafa mandeha amin'ny hôtely anefa mbola mahita lalana ihany izy satria mpiara-miasa ao miara-miasa amin'lepe mpiasa ao agnatiny ao izy sady tsy ty zaly hiaritra amin'ny hôtely agnatin'ny trois jours sady mbola dépense miantoka hôtely miantoka transport miantoka sakafo agnatin'ny trois jours efa eritreretsy ataotsika hoe 500,000 zany mifana chambre de efa 1,500,000 zay kôtany sakafo ataotsika hoe 2,000,000 io zany dépense agnatin'ny trois jours nefa izy mandoy 1,000,000 iny zany tokony andraikitra ao de fa asa izy mety fa sy voatery izy andeha manka andeha hiboka agnatin'ny trois jours zay zany presque PCP teny pour amin'ny aéroport de zay zany mahita zany. Ny ezaka moatsika nijery sy nandalina ny zava-misy marina ny amin'ny hoe fivezivezena eto Madagasikara satria efa nisy ny didy navoaka fa tsy azo atao ny manokatra ny lanitra fa mbola misy zany ny famezivezy isaky ny alahady. Efa nanezana nanontaniana nefa ny teo anivo ny DVSSER na ny Direction Veille Sanitaire et Surveillance Epidemiologie et Riposte dia tsy mbola nandray ny telefona aloha zany satria isika dia niezaka trany hoe manao ana marina moa zany ny fepetra raisina misy ve ny fanaovana PCR rehefa migiadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato raha ny fanazavana nentin'ireo mpiasa teny amin'ny seranam-piaramanidina teo nefa araka ny fanadiadiana zany dia misy ny tena tsy miraharahany zany fa avy atrany dia mandeha mamonjy ny vodiny dia io ny rongatra moa zany ny aretina tafakatra hatrany amin'ny 700 mahery no voan'ny coronavirus tao anatin'ny herinandro 6 no maty raha ny tarehy marika farany tamin'ny sabotsy teo no jerena ary ny oniversite dia ny paritany zany aretina izany rehefa avinanao ny reny fanadiadiana ny anao fikaroany ireny ny mpianatra dia ahoana marina ny fomba hiatrehantsika mianakavy anyity aretina ity satria tsy tantaratra zany ny hoe tena fanajana ny fepetra rehefa migadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato etsakilany koa nefa dia sahirakevitra ihany ireto tompona andraikitra eo anivon'ny fizantany zany hoe ny mpandrarahany fizantany satria nahoana ny misokatra tsindraindray ity seranam-piaramanidina ity fa nahoana ny tsy any amin'ny resaka fizantany no isokafan'izany njaka andriana vonsoa. Mbola misy atrany ireo teratany avy any ivelany miditra eto Madagasikara raha ny fanadiadiana zay natao tamin'ny agence de voyage mivarotra tapakila amina sidina iraisam-pirenena ireo diplomaty na mpiasa amina raharaham-bahiny sy amita iraka eto Madagasikara amin'ny kapobeny no manantona ny agence de voyage. Kompanie mpitaterina na bakabaka roa no tena manatanteraka ny sidina dia ny kompanie Air France sy ny Ethiopian Airlines. Indray mandeha isan-kerinandro ny sidina izay ataon'ny Air France ohatra ramatoa zizela rambelomanana talemisahana ny fizahantany eo anivona agence de voyage bourdon no mitondra fanazavana tahaka izao. Ny avelivelanaka ty zany aloha tsy de tena betsaka raha parapolo anatatsika hoe tamin'ny fin d'année iny satria tamin'iny zany période de fête a de betsaka zany le étudiant sy ny urgent no de ti atandrazana fa ny amin'izao zany le resaka presque le missionnaire reny zany no sy le diplomate reny zany no mandeha mivezivezy io satria moa zany en tant que hoe zareo manana an'izay facilité de voyage zay mampa ohatra ny hoe diplomate anazy ohatra na hoe olona marary a ohatra zany zay zany le hoe motif impérieux vola aloha zany miankina amin'ilay compagnie aérienne ohatra zao ny Air France zao raha tsy disoa ohatra ny hoe misy indray mandeha isan-kerinandro ny anazy a ny arimady aloha zao efa elaela ny ohatrany tsy de tena misy fatra ny tapitra tamin'ny 16 janvier teo ngamba ny zara tsy disoa Ethiopian Airlines koa indray mandeha isan-kerinandro akoatra n'ilay touché any nosy be a indroa isan-kerinandro zay raha tsy disoa atsaky ny la atalata sy sabotsy ny Ethiopian Airlines zany hoe misy une à deux fois par semaine mieux hein pour t'y que ça y est ben mais tellement la vie tellement effectivement ben une fréquence
Sahirana tanteraka ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny fizahantany ankehitriny noho ny mbola tsy fisokafany sisitany Madagasikara. Miezaka mamelona ny asa amin'ny alalan'ny fizahantany anatin'izy ireo saingy vitsiany ireo mpandeha. Tsy mbola vanim-potoana ny fialan-tsasatra ihany koa moa ny fotoana ankehitriny toy ny fanazavana. Zahatany angambany aloha tsy dia tena misy loatra satria tsintsika ao anatin'ilay periode na ataontsika hoe bas saison ohatra ny isa taona ihany. Le tsika nefa moa zany ty tsisy hoe basina ohatra satria tena tsisy mihitsiny zany atreto. Ny tourisme lokal aloha zany zao no mbola andraindraina foana atreto. Nefa moa zany araka ny fantatsika ny tourisme lokal isaky ny grande vacance ihany sy ny ataontsika hoe période de fête de fin d'année zany no tena mandeha. Fa ny eo anelanelany zany mianatra moa ny ankizy ihany dia tsy afaka mandeha manao mandeha misatany zany ny eto toerana. Dia ny izay zany ny toetra raha zany tena hoe tena tsisy mandeha mihitsy moa zany atreto fa ny andranirary ny angambany azo lazana anazy. Ny tour opératif ndray zany somary misetra kely satria tsina fantatra hoe tsisy frontière mbola tsy misokatra tourisme lokala tsy mandeha. Dia ny any mba tournée zany zao manao ohatrany hoe karazana promotion miara-miasa amin'ny hôtel zay dia manao promotion ohatrany hoe resaka weekend fin de semaine na hoe mijery ohatrany hoe période manaraka io zao ataontsika ohatrany hoe Saint Valentin ohatra dia atao événementiel ohatran'izay zany ilay izy mba ahafahan'ilay olona mipartisipe. Ny enatra amin'ny sivifolo isan-jato mihitsy ny vola miditra ho an'ireo mpandraharaha amin'ny fizahantany ka voatery mampihena ny mpiasa izy ireo ka misy ireo tsy maintsy ajanona mandra-piveri ny asa amin'ny laoniny andavanandro toy ny fanazavana. Ary ny agence de voyage sy ny tour opérateur misy rehefa naniditra any mihitsy chômage teknika zany ny ankamaroany misy ny atao hoe licenciement économique efa nandalo tao amin'izay daholo mihitsy ny rehetrarehetra. Atao aminay moa zany efa nisy tsara mihitsy ny licenciement économique satria tsy afaka manoatra zany tsy afa manoatra satria tsina tsy maintsy tsy maintsy nanalana zany ny isan'ny mpiasa dia jerevana hoe inona ny poste tena tsy afaka nidina mihitsy mba hahafahany le agence mbola nodina ihany aloha hatreto. Tsy mety angamba kosa raha tena hoe 100% fa ataontsika tena ny enatra any amin'ny 80-90% mihitsy satria tena ataontsika hoe tena année blanche ny 2020 dia 2021 koa mbola tsy fantatra mihitsy. Mety tsy dia tena hifanalavitra amin'izay ihany raha izao fahitana satria tsy tena tsisy visibilité mihitsy ny olo zay atreto. Raha andro ary anao manontany anahy dia tena ozy za hoe tena mbola année blanche ity fa mety hoe amin'ny join tsika na mbola miresaka mety any avao mety mahita hoe efa mba mahita manomboka misokatra kely kosa ny ohatra zaosotrazao fa raha nandro ary manokana aloha zany tena mbola tsisy visibilité mihitsy tena mbola sahirana mpandraharaha. Fa hotazonina trany kosa ireo fepetra fiarovana eny amin'ireo afonja manerana ny Madagasikara mba hisoroana ny fipartahan'ny valanaretina coronavirus amin'ireo voafonja raha ninambara ny teo anivo ny ministeran'ny fitsarana. Misy hatrany ny tatitra ataon'ireo mpandraharahan'ny fonja mikasika ny tranga misy eny anivon'ireo afonja manerana ny Madagasikara. Androany dia nanolotra fitaovana fiarovana amin'ny fipartahan'ny coronavirus eny anivon'ny fonjany avy amin'ny PNUD. Manazava Andriamatoa Ravelson Aimé Gilbert atarle jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana fandraisam-peon'ny ajatiana raha andriamizany. Mikasika an'ireto brosy fanomezana nomeny PNUD reto moa zany activité maromaro izy io. Ny matela 50 zay hitantsika eto dia omena ny maison centrale ny Ambositra sy ny maison de sûreté zay rattaché amin'ny maison centrale ny Ambositra. Miaraka amin'ireto fitaovana iadina amin'ny COVID-19. Ny ordinatera kosa zay hitantsika be da be reto dia hizara amina juridiction maro any amin'ny zone d'intervention ny PNUD any amin'ny faritra atsimo any amin'ny faritra Tuléar. Be da be zany teneko zany Ankazo Aby Sud, Ampania, Ambovombe, Betroka sy zay rehetrarehetra any amin'ny faritry atsimo iny dia ho akany ny ankamoron'ireo ordinatera ireo. Dia misy koa ho an'ny cour d'appel Antananarivo, cour d'appel Fianarantsoa, cour d'appel Tuléar zany hiparitaka amin'ny juridiction izy io. Dia misy koa ho an'ny
amin'ny administration pénitentiaire. Mikasika an'ireto seza marobe hitantsika ireto mobilier de bureau, zany hoe ny PNUD dia nanao ezaka, nanao réhabilitation ny tribunaly any amin'ny faritra atsimo rehetrarehetra. Tsy vitany hoe nanao réhabilitation ny PNUD fa ireto matériel mobilier de bureau reto dia hoan'ireo tribunal zay nanaovan'ny PNUD réhabilitation. Eo anivon'ny fonja dia misy fandaminana foana hatry tamin'ny heritaona mandraky tiany andoany mikasika an'izay hoe ady amin'ny COVID zay. Aza matahotra matoa raha matsapinareo fa tsy ahitana taratra firy zay arety zay any amin'ny fonja, dia miasa mafy mihitsy ny fandarana ny fonja amin'izay disposition entina hiadivana amin'izay COVID zay. Fa tonga andro any eto Antananarivo ireo camion misy 5 voalohany nitondra ny varitsinjo milanja 50 taonina. Mbola andrasana kosa ny fandaminana amin'ny fanapartahana ireo vary ireo eny amin'ny fokontany ho hita any amin'ny fivarotana mahazatra ny rehetra na ny épicerie. Ireo varitsinjo ireo izay amidy 500 ariary ny kapoaka. Mitondra karapokontany kosa ireo izay mividy mba hisoroana amin'ny mety fanararaotana. Tanjona ny mba hahafahan'ny rehetra manjifa ity vary ity. Isy hatrany ny kamion ho tonga isan'andro aorinany androany mba hahafahana mamatsy an'ireo tsena isam-pokontany. Andriamatoa Rakotoary Joseph, tompona andraikitry ny tsena mora, manazava amin'ny fandraisam-peony Ajatiana Randrimisaina. Ity vary ity moa araka ny fantatrantsika dia fampanantenan'ny filoham-pirenena dia misy 7 taonina izy io ilay tonga tao Masina. Dia efa manomboka taterina miakatra eto Antananarivo izy ireo amin'izao fotoana izao zany a. Efa hitantsika ireo zany a efa tonga ny kamion mitatitra an'izy ireo tonga eto Antananarivo. Afaka andro vitsivitsy angambany a no aparitaka eny anivon'ny vahoaka izy ireo ka ho eny anivon'ny any amin'ireny tsena épicerie ireny zany a no hivarotana azy, no hiafahan'ny mpanjifa mividy azy a amin'ilay vidiny a zay faritan'ny filoham-pirenena hoe 500 ariary ny kapoaka. Raha ny kalitao ny vary aloha zany hitantsika izao a tsisy vary lo eo a, tsisy gonolena, tsisy nina fa tsara tarehy ary anisan'ny kalitao vary tsara indrindra io kalitao ny vary io a fijerina azy ity zany. Atreto aloha zany a dia fandaminana zay mety hipetraka dia hoe mitondra karne pokontany foana zay hividy an'ilay varitsinjo zany. Ny fetrandroa dia tsy maintsy isy a satria mbola tsy afaka milaza aminareo hoe firy kilao no mety ho fetrany fa tsy maintsy isy ny fetrany mba elantsika amin'ilay fanodikodonana sy fananarotana satria ny ratsy kely lalana vahoaka efa sahirana. Dikan'izay tsy maintsy asiantsika fetrany foana io hoe 100 kilao a no azon'ny tokantrano anankiray a tsy faina amin'ilay vary. Mbola tsy voafaritra aloha fangambany amin'ny herinandro ity a dia tsy maintsy tonga any amin'ny mpanjify ireo vary ireo. Hoentitra ny fanaraha-mason'ny varitsinjo iarahan'ny ministeran'ny varotra sy ny faritra Analamanga toy ny fanazavana. Ny fanaraha-maso aloha zany a dia tsy maintsy isy iarahana amin'ny ministeran'ny varotra, iarahana amin'ny governera, iarahana amin'ireo olom-bofidy a, ao ny depute a, ao iarahana amin'ny fokontany a, iarahana amin'ny ireo hery isan-karazany eto izay afaka manao izany zany e. Dia tsy maintsy a isy ny fanaraha-maso aloha amin'ny ary tena hoentitra dia hoentitra tokoa ny fitondram-panjakana amin'ny fanaraha-maso amin'ilay fanodikodonana mety hitranga. Araka ny teny filoham-pirenena moa zany dia tsy ho an'Antananarivo rery izy a fa ho an'ny Madagasikara iray manontolo zany, ho an'ireo reny voam-paritany aloha zany a enina misy eto amin'ny eto Madagasikara. Fa vary 5 taonina isan-taona no ilaina nampiana ny vokatra efa misy eto Madagasikara hoy ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono, ny fanorenana fotodrafitrasa vaovao, ny fanitarana ny tany volena hatramin'ny 1 hektara no vaholana hatrarana izany tanjona izany ho hatrany ny fanazavan'ny ministra ny fambolena nandritra ny fanokafana ny atrikasa ho fanavaozana ny fampiroborobona ny vokabary eto Madagasikara. Andriamatoa Lucien Ranarivelo, ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono, atao amin'ny fandraisam-peon'ny Ravaka Iritsitoena. Mila mamokatra vary 5 taonina fanampiny isan-taona isika raha mihoatra amin'ny efa vokarintsika izao amin'ny alalan'ny fanorenana fotodrafitrasa vaovao ampitomboana ny velaran-tany ambolem-bary hatramin'ny 1 hektara sy ny fanarenana ireo lemaka famokaram-bary hatrany amin'ny 7 sy 8 hektara misy fahasimbana sy tsy voakojakoja ara-dalàna indrindra ireo izay potika tanteraka noho ny fisin'ny fasika ny atsanga manototra azy ireny ny rovidoza mahery vaika nanimba ny fotodrafitrasa. Ireny fahavoazany ireny dia efa mifampitehany sahandrika maro
noho ny fanapahan-kazo tafahoatra, ny doro ala, ny doro tanety izay miteraka ny fiovaovan'ny toetr'andro. Mila koa isika mampiatra ireo teknika mpambolena mahomby avy amin'ny vokam-pikaroana maro samihafa mba hampiakarana haingana ny tahambokatra toy ny fampiasana masom-bolona tsara iny izay tena manome vokatra betsaka. Mila paikady mazava koa ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetr'andro. Mila miroso isika amin'ny fampandraisana anjara bebe kokoa ny fahefana any amin'ny kommune ny distrika fa tsy ionona fotsiny eo amin'ny faritra any décentralisation et concentration izany mba hampanakaiky ireo bemboly teknisianina an'ireo mpamboly vary ka nampy azy ireo amin'ny toro lalana maro isan-karazany ahafahan'izy ireo misitraka ny tolotra sy fanampiana maro apetraky ny fanjakana toy ny dokany mora ho an'ny mpamokatra, ny fonds de développement agricole sy ireo tetikasa maro. Manana eritreritra ny anangana fotodrafitrasa anangonana ny rano sy ny rotsakorana ampiasaina amin'ny fambolena ny ao anivon'ny ministera ny fambolena sy ny ministera ny rano ankehitriny. Lafo dia lafo anefa ny tetibola ilaina amin'izany, hoiatrany ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Izay zany anteny fao anatin'ny fandiniana sy fametrahana an'izay satria na ny renirano zany zao misy renirano zay tsy ampiasaintsika akory dia mivarina any andranomasina. Miaraka ministeran'ny rano zany zay sy ny ministeran'ny tontolo iainana dia mieritreritra hoe maninona mora ataontsika izay ampiasana ny farafabetsany amin'ireny rano ireny alohan'ny varinany any andranomasina, mametraka fotodrafitrasa fitahirizana sy fa ahafahana mitantana an'la rano zany tsika. Lafolafo zany a fa mila ezaka fa mila ihany koa n'ilay ataontsika hoe volonté politika, zany hoe tsika zany a vonina anao an'izay zany a dia amin'izao fotoana izao fa manana an'izay ny fitondram-panjakana ametraka an'izany satria lesona lehibe raisintsika nge ny zavatra iainantsika izao hoe mila mahay maka lesony tsika mba hahafahantsika miatrika no avy. Lafolafo zany a, lafolafo zany fa ny hoe ny anonona tarehimariketo sarotra fa afaka atao hoe tsy maintsy ny zava-dehibe zany dia lay fahavononany ny ametraka an'izay zany lay anova hitondra n'lay fanovana ho an'ny lavitrezaka fa tsy tsinjy fotsiny ny atombotrezaka ny androany any. Fa miaina kosa ireo mpindram-bola amina microfinance mpanao izany rehefa volana janoary ka hatramin'ny martsa ao anatin'ny maitsoahatra. Ireo mpanao voliavitra na koa ireo efa manana fidiram-bola maritoerana no antsisa manao ny findramam-bola amin'ny vanim-potoana toy izao anatin'ny tetikasan'ny orinasa madinika mpampindram-bola ny amokafana tolotra ho an'ireo mpindram-bola maika toy ny resaka fahasalamana na koa ny fampianarana. Ramatoa Meltina Rasoanandrasana tale jeneraly lefitra ao amin'ny apemapaika no manazava amin'ny fandraisam-peo ny ompinandrianina barjona. Ny araraky ny mazatra aloha dia ny janvier fevrier mars somary memotra kely ny findramam-bola fa tsy mitovy amin'ny manomboka avril zany vao tena hoe miainga ny aktivité an'olona. Mbola mety mandinika aloha izy amin'la hoe inona indray ny investissement ho atao somary kalikalina, eo zany ny antsoina hoe période basse ny activité raha amin'ny fampindramam-bola tahaka itony sy amin'ny fiarin'ny olona. Misy ny mindram-bola fa isataona isataona moa dia tsy maintsy ambanimbany ny tahampidrana mandritry ny telo volana voalohany io. Ny olona ampindramina vola ny client cible zany dia ny olona mpiary izay afaka mahazo tombom-barotra amin'ny fiariana izay atao. Ny faharoa ny olona mpamboly eny ambanivohitra ary fahatelo ny olona mandray karama isam-bolana. Raha amin'ny janvier fevrier ary mars ohatra izao dia ny olona izay manana fiariana zany hoe stable zany ny fidiram-bolany a ny tena mindram-bola rehefa janvier fevrier mars, ohatra hoe ny mpampanofa trano manao réparation ana trano, ny mpivarotra izay hoe tsy maintsy misy mividy foana ny olona mila ny filany isan'andro isan'andro zany dia tsy maintsy mividy dia mangataka vola anatevenana ny volan'ny miasa fond de roulement zany. Dia ny olona mieritreritra anao investissement koa amin'izao janvier fevrier mars izao izy manao an'ny investissement manao an'ny
misy amin'ireo mpindram-bola nanajanona tanteraka ny fondramam-bola nohony ny vokatry ny krizy izay nandaloka na fatiny sy ampiariny, ao kosa ireo mandinika ny fomba ampiasam-bola toy ny fanazavana. Ka ny asa rehetra ihany no miasan'ny microfinansa dia miankina tanteraka amin'ny fiainan'ireo mpiary izany ny fanorenany vola eo amin'ny fivorinasa. Ny fanerenana findramam-bola na ny ataontsika hoe taux de fidélité tsapa aloha tsy maintsy misy aloha e, tsapa hoe misy olona miara-ndaharana. Ny antony a maro ny mety antony mahatonga olona miara-ndaharana, eo ny ireo olona hoe maty ny fiarinana andritra an'la krizy teo, fa misy koa ny olona hoe mbola mandinika tsara aloha, mbola tsy tena hoe stable zany ny situation, indrindra ny situation ekonomika dia mbola mandinika aloha izy na mandeha ara-dalàna ihany ary ny fiariny. Misy moa ny fepetra nandrafetana ny paikady nanamorana ny famerenana ny vola ny ndramina taorinan'ny krizy ho an'ireo mpindram-bola. Fa ny zava-misy anantsiranana kosa dia ao amin'ny campus universitaire ireo mpitandro ny filaminana ao anatin'ny emo any antoerana taorinan'ny savoritaka nisy herinandro vitsilasa izay ka natonga ny fanapitehana tao amin'ny université potika nisy nanafika nanotafian'ny mpianatra tamin'izany fotoana izany ny biraon'ny filohan'ny université sy ny biraon'ny dafa tomponandraikitra ny talemisahana ny arabola ka ny batany ireo mpianatra ny coffre-fort misy ny vola tamin'izany toerana izany saingy tsy vaky dia ao foana zany no misy ny mpitandro filaminana hatramin'izao isika miteny izao. Anina dia nisy ny mpobasy tany amin'ny toerana misy ny université nantsiranana ka nanaitra ny mponina tany antoerana, tapaka ihany koa ny jiro ny rano tsy misy hatramin'izao fotoana izao. Mitantara ny ray aman-dreny ao antsiranana Andriamatoa Rasolofoireny. Dia reny ny tanàna natsirany ray aman-dreny ny mpobasy ny refidrefitra tao amin'ny université tsy haintsony ny manavaka ny hoe mpobasy ny grenade lacrymogène fa dia ny refidrefitra naharitra ela mihitsy any amin'ny sasakalina satria teo eo amin'ny amin'nyraika ambin'ny folo teo eo a dia tapaka ny jiro ary maizina tanteraka ny tanàna natsirany ray aman-dreny hatramin'ny hôpitaly tratradradraina hôpitaly manara-penitra io ary dia tao anatin'ny aizina tanteraka taty antsiranana. Dia vao maraina moa zany ny tena dia amin'ny mampanabe antena mpampianatra antena tsy mitonga avy any dia hoe mandray ambolony fa tsy maintsy mihidina ifotiny mihidina tena ny oniversité mihitsy a namakivaky ny oniversité reo nyjeriny zava-misy ny oniversité natsiranana ka ny maramila no mamahatra ao. Ao ny polisy pirenena, ao ny gendarmerie pirenena, dia misy maramila vata maramila ihany koa mivezivezy manodidina na mipetrapetraka eny anatin'ny campus universitaire nanjary ny vadika camp militaire, dia ao no misakafony, ao no matory. Dia ny mpianatra moa zany tsara taivina ihany fa rehefa nantaniana mpianatra inona moa ny antomboan'izy io ny tsy fahampin'ny rano no miatombohany hetsika nataon'ny mpianatra ny vaovao farany avy amin'ny mpitandro ny filaminana dia tsy nisy akory ny hoe fisamborana, tsy nisy ihany koa ny naratra tao anatin'izany zava-nisy izany ao anatin'ny filaminana ny eny amin'ny oniversité nantsiranana. Fa tsy mandray karama ireo mpampianatra ao amin'ny oniversité ho an'ireo izay vakatera izany 50% n'ireo mpampianatra. Toraka izany koa nefa ny fampianarana any amin'ny lycée ireo mpampianatra frama izay miantoka ny fampandehanan'ny fampianarana noho ny tsy fahampiany ireo mpampianatra mpiasam-panjakana dia misy ny olana satria tsy mandray ny karamany nanandrana izay naka cotisation tamin'ny ray aman-drenin'ny mpianatra ny tomponandraikitra ny lycée kanefa tsy natanteraka izany toy ny fanazavana amin'ny alalan'ny antso telefona. Nantaniana ihany koa ny mpampianatra sasatsasany dia hoe amin'izaontsika miteny izao a fa dia ny salanisa angamba zareo ny tena afaka manamarina azy fa mpampianatra mihitsy hoe teny hoe 50% ny mpampianatra amin'ny oniversité nantsiranana dia vakatena, zany hoe tsy olona mpampianatra raikitra. Ka nanomboka hatrany amin'ny 2017, 2018, 2019, 2020 dia hatramin'izao a dia tsy nahazo karama ary fa mba mitaraina ireo mpampianatra reo a
dia misy masama no vava zany ireo sasany everina tokony tompona andraikitra hoe zaza mony naniraka anareo nanao an'io asa io efa le karama zany tsy azo titra na vakatera na mpidirana azy tsaromariana eto fa io zava misy amin'ny université a de mitovitovy an'io ihany koa ny misy amin'ny lycée zafy albera ty antsoranana a tsy ampy ny mpampianatra ary nanotenaka zao ary mpampianatra efa misotro ronono ay koa moso ronono sotrona io efa misotro katrafay fa mbola nantsona manampy isa satria tsy ampy ny mpampianatra ary misy mpampianatra frama zany mameny ny banga ary dia nandray andraikitra ndray mandreny mpianatra mba anao cotisation zay le atao hoe dingira mba atambatambatra manao cotisation de nisy nandeha mitory tany ministera zay de avetrany de hoe ajanony any io fa ny filoham-pirenena efa nyteny hoe tsisy an'zany droit loa zany tsisy an'zany vola loa zany fa bontsy ny fampianarana ka io zany dia nteny ndray mandeha ohatry miaritra kely de mitarainy le mpampianatra ka zay ny tsy mandeha nininina nefa niasa mandeha dia atramin'ny proviseur nandeha fasandreo demex zany hoe demande d'explication avy any Antananarivo any efa olona mba miezaka mitadiny va olana ampandosoany lay fampianarana ary manontany ny ray amandreny rehetra ho vonoina ve ho pitehina ve ny fampianarana amin'izao fomba fitantanana bontolo izao ka nan'olona mitady vaolana vonona ny anefara sakanana sy rahonona hoe ajanony any eo izay ny manahana ny vaovao atoandro tompoko lasy tompoko vavy.